Vahoaka Malagasy tsy vaky volo mbola tsara jiaby atsika jiaby atsika tsy vendrana atsika tsy draba azonareo tsara zany vahoaka Malagasy tsy vaky volo atsika tsy draba ary atsika tsy vendrana fa reo mila manavendrana anatsika. Reo mpitondra reo, reo mpitondra reo, reo mila manavendrana antsika satria fa ela loatra, fa ela loatra reo namentsika, namentsika fahefana, fa ela loatra reo namentsika fahefana. Fahefana nametsika anandreo, tsy haindreo ny tantanana anazy, tsy haindreo nitondra izy. Indrindra atsika boka am faritra, atsika boka am faritra anie atsika ro tena victime am fitondrana ny malagasy, fitondrana ny reto Reto olo mpangalatra reto atsika boka am faritra atsika ndreo tena victime ndraha reo fa ty misy hafatra alefatsika aminy colonel Mickaël filoham-pirenena malagasy hajaina. Ataoko hajaina foana anao fa misy impiry zay zaho miteny filoham-pirenena Mickaël hajaina. Zo izy Andriamatoa filoha zo izy tandrineso tsara henoy tsara ty video ty ary apitapitao aminazy zao Luc Hervé miteny anzany zao miteny anatin'ity video ty Andriamatoa filoha zahay mangataka service national ho avy aminao izy ty zahay mangataka service national Hainao tsara dikany service national zany. Andriamatoa filoha, zaho mangataka koa aminareo jiaby miaraka amin'ny Andriamatoa filoha anareo colonel jiaby reo hitanay maso reo zay mangataka service national. Ze ny mpianatra, ze ny mpianatra mahazo baka, mahazo baka izy mila manao ny service nasionaly anatin'ny enim-bolana, enim-bolana, angatahinay zay. Ho avy amizay manko izy ty. Satria fa maro havanay ny tifitifirinareo anareo mpitandro ny filaminana. Maro havanay ny tifitifirin'ny gendarme, tifitifirin'ny polisy. Ke zay mangataka Andriamatoa Filoha pirenena Mickaël service nasionaly. Ze ny mpianatra mahazo baka tsy maintsy manano service nasionaly. Service nasionaly zany mianatra mitazona basy. Oka zava-tsara le raha. Natao hoe service nasionaly manano service militaire obligatoire fa tsy hoe ah za tsy obligatoire anao koa fa mahazo baka anao tsy maintsy mila manano service nasionaly obligatoire. Ok azava tsara zay. Apitapitao amin'ny filoham-pirenena. Zegny mpianatra afaka baka tsy maintsy manano service nasionaly mianatra mitana basy ok azava tsara zay atsika vahoaka boka am faritra zaka teneno zaka teneniko zany zaka marina mila manao service nasionaly mianatra mitana basy mianatra mitifitra obligatoire zaka zany ary zany droit tsika droit ny mpianatra zany droit ny mpianatra mangataka an'izany hoe zay mila manano service nasionaly ok azava tsara zany aza adino ary apitapitao amin'ny kolonely miaraka amindreo reo miaramila miaraka amindreo reo hoe mila manano service nasionaly ze mpianatra mahazo baka afaka baka izy tsy maintsy mila manao service nasionaly ok azava tsara zany satria fandrebirebena io io fandrebirebena io izy io misy farany misy farany fandrebirebena manomboko niany atsika boka am faritra zanaka am faritra angatao hoe zahay mila manano service nasionaly raha fa afaka baka zay mila manano service nasionaly obligatoire io mba misy hiarovantsika atsika boka am faritra mihitsy zay atsika miaro tena fa tsisy hiaro atsika raha tsy atsika foana. Tsisy hiaro antsika boka am faritra, mavandy, reo boka Antananarivo ao reo, reo mavandy, fa atsika boka am faritra, atsika ro miaro tena atsika, aza adino zaka teneniko zany, ke nohon zany atsika boka am faritra mangataka zay ze ny mpianatra izay mpianatra mahazo baka boka amintsika boka am faritra mangataka service nasionaly aza adino zaka teneniko zany zany fa tamin'ny andron'i Didier Ratsiraka tamin'ny andron'i Didier Ratsiraka ze olo ze mpianatra Afaka baka mila manano service nasionaly mila apoditsika zay fa raha tsy apoditsika io atsika boka am faritra atsika voatifitifitra foana tifitifirin'ireto reto reto borizany amboa lambo reto satria atsika tsy mahay mitazona basy manomboka zao ty zay mila service nasionaly Ze mpianatra afaka baka, anao mahazo mahazo baka, anao mila manano service national anatin'ny enim-bolana, apodio izay Andriamatoa Filoha fa zao tsisy raha angataiko aminao koa, apodio service national. Ze afaka baka, obligatoire tsy maintsy manano service nasionaly, mianatra mitana basy aminareo aminatiny capsat ao. Anareo tsy mila hoe ha zay mitady olo ha hanano miaramila, non zay tsy mila, service nasionaly avereno Ok azava tsara zany, mazava tsara zaka teneniko zany, avereno service nasionaly zay ny mpianatra afaka baka tsy maintsy manano service nasionaly anatin'ny six mois. anatin'ny enim-bolana Andriamatoa Filoha. Tsy maintsy manao service nasionaly anatin'ny enim-bolana satria ampy anay zaka nataonareo jiaby. Andriamatoa Filoha Mickaël, ty vidéo ty mi-adresser aminao, mi-adresser aminareo jiaby, anareo jiaby membre anatin'ny capsat. Ty vidéo ty mi-adresser aminao, mi-adresser aminareo jiaby colonel anatin'ny capsat. Avereno service nasionaly ze ny mpianatra mahazo bac hoe nahazo bac anao, anao tsy maintsy manano service nasionaly anao mandeha mianatra mitazona basy. Mandeha mianatra anao mitazona basy ary anao mandeha mianatra anatin'ny camp miaramila, toby miaramila, apodio zay Andriamatoa Filoha fa raha ohatra marina fa hoe anao anova, avereno zay. Andriamatoa Filoha, ary anareo jiaby colonel jiaby hitanay reo, avereno zay, zegny mpianatra nahazo bac tsy maintsy mandeha manano service nasionaly manompo firenena, manompo firenena service nasionaly Andriamatoa Filoha. Tsaratsara jiaby antsika jiaby. Anjarinareo koa nareo vahoaka miteny hoe marina zaka tenenin'i Luc Hervé zany sa tsy marina. Zanakatsika jiaby mila manano service nasionaly raha vao mahazo bac. Tsy maintsy manao service nasionaly Andriamatoa Filoha. Anao mila fanovana, anao mila fanovana Andriamatoa Filoha Mickaël, anao mila fanovana, io fanovana ity amenay anao. Zao Luc Hervé mihitsy no miteny hoe ameko anao izy ity. Manomboka any niany, manomboka any androany angataintsika ty ze ny mpianatra afaka bac tsy maintsy manano service nasionaly mianatra mitana basy satria io mihitsy Io zaka nataondreo namonoandreo anareo tanora reo. Io zaka nataondreo satria anareo tsy nanana mampiofana. Angataintsika izy ity ary io tsy maintsy azontsika. Anareo ze man mpianatra nahazo bac anareo tsy maintsy mila manano service nasionaly. Satria io mitsy boka taminanio namonoandreo avanareo avatsika izy io io satria tsisy service national manomboka ny anty teneno tsara anareo mpianatra reto manomboka ny anty mila service national mianatra mitana basy anareo. Ary zaka io zaka hain'ny filoham-pirenena Mickaël hoe mila manano service nasionaly, hain'ny filoham-pirenena tsara zaka ty, zaka teneniko ty, hainy tsara zaka teneniko ty. Hoe navy Luc Hervé izy niteny an'io. Mila manano service nasionaly ze ny mpianatra afaka bac tsy maintsy manano service nasionaly. Mianatra mitazona fitaovam-piadiana kalachnikov anatin'ny six mois, enim-bolana, enim-bolana foana. Enim-bolana. Diniho tsara zaka tenenin'i Luc Hervé zany hoe zay mpianatra. afaka baka tsy maintsy manano service nasionaly mianatra mitazona basy anatin'ny enim-bolana. Ke ty hafatra ty mandeha aminao Andriamatoa Filoha, Andriamatoa Filoha Mickaël, zao tsisy problème ndraiky nanao, zao tsisy problème, zao tsisy olana momba ny nanao, teneniko tsara zany Andriamatoa Filoha Mickaël, zao tsisy olana mikasika anao zao Luc Hervé fa zao mitia tanindrazako, zao mitia vahoka malagasy, zao mitia Madagascar zao fa zao tsisy olana aminao fa raha tsy mety zao tsy maintsy miady, raha ohatra misy raha tsy mety zao tsy maintsy miady fa zao tsy olana aminao, anao tsy haiko, atsika tsary niresaka, anao tsy haiko, atsika tsary niresaka, ok azava tsara zany, anao tsy haiko. Tsisy haiko aminareo jiaby, anareo jiaby reo anatin'ny capsat reo, anareo tsisy tsisy haiko fa zaho miaraka amin'ny vahoaka, oka zava-tsara zany, ke manomboka niany Andriamatoa Filoha. Filohan'ny capsat, anao filohan'ny capsat, manompoko ny any, zay ny mpianatra afaka baka, mpianatra afaka baka tokony manano service nasionaly, zay izy ary zaka zay. Raha ohatra zao miaraka aminao Andriamatoa Filoha Mickaël zaka zay tsy maintsy ilaina, ilaiko mitsy hoe zay ny mpianatra afaka baka tsy maintsy manano service national anatin'ny enim-bolana, zay izy, ampy anareo daoko zay, ampy zay. Hoe ze mpianatra afaka baka tokony manano service nasionaly anatin'ny enim-bolana mianatra mitazona basy mianatra mitazona basy io kalachnikov io fa io mihitsy no namonoandreo antsika io kalachnikov io mila anatin'ny enim-bolana mianatra mitazona basy ze ny afaka baka de ho hitantsika amizay izy, zaho tsy mavandy aminanareo.